Amerika varsa zany dia tany Montréal aloha tany Canada dia aty Washington DC zany ny fihaonana amin'ilay olona nahafinaritra be za tena gaga mihitsy ana za moa tsy nieritreritra hoe ohatr' zany ny fandraisan'ny olona hitako faliky zareo na indray le rehefa nitiavany hatramin'izay dia zay natany Montréal natany Washington za le fifalon'ny olona iny hita tena songadina be mihitsy tamin'le fankahitanay zany. Ohatran'ny hoe fanomezana manokana amin'ny andro krismasy tamin'ny mbola kely re satria tsy eritreretanao hoe ahita lolo sy ny tariny izany ety alavitra aty fa mitsiriritra fotsiny mijery amin'ny Facebook ohatra sambatra ny olona nijery tany amin'ny Coliseum dia rehefa mandalo aty alavitra aty izy dia mahatsiaro faly be ianao hoe mba manana ny anjarako araka na dia aty lavitra aty azy. Tena génération betsaka mihitsy mitofotoana amiko eo za moa efa zokizokiny ihany koa ny lehibe noho za ny ankizy kely zanako hatramin'ny hoe ankizy kelikely indrindra 10 taona misy ray zao miaraka miramiko fanena tamiko taty raiky amin'ny 10 taona izy nefa hainy le hira dia fijeriko an'izy koa le fampitan'le ray aman-dreny le kanto zany no mahatonga an'iny fa dia tian'le ankizy le izy zay ny tena mahafaly mihitsy tao Washington zao izy ankizy 20 taona izy dia faly be no dia resaka momba an'le hira. Tsara zany le hira zany hoe misy manaitra ny tsy resaka taona ny itiavana an'le hira zany fa manaitra le olona foana izy ninona ny taona zay ny ohatrany hoe mahafinaritra amin'ny le
ity zavatra io. You are not to play with rhythmic. You have to play legato. Do you know what I mean? Yeah. You have to. It's not nice. Zeg jij maar toch aan mij toch echt even Legato. Let them do the. You sing. So Mitya, yeah, this one. Manampy amin'ny hira izy satria tsy ta mila mitendry violon mihitsy amin'ny hira. Dia ny fijeriko azy koa ny hira tsy natao hijanona amin'izao fotsiny fa mba miova mivoatra zany ary ny tena ampivoatra azy dia ny fifaninanao amin'ny olona hafa. Ny kariko zao zany lalana hafa foana ahafahako mitendry ny hirako amina gadona hafa satria ireo olona ireo mitondra ny maizy azy io anatin'le tarika zany. Ifara zao efa 5 taona eo zay no miaraka miasa zany hoe tena lalana ny raisiko mihitsy iny. Amin'ny artista zany mba manana zay fanerin'izay hifanena amin'ny olona hafa, hifanakalo aminy arakanto ahafahan'ny zavatra ataoko mivoatra. Dia mandalo amin'izay ny fijeriko azy aloha hoe mifanena amin'ny olona isan-karazana amin'ny toerana n'aiza n'aiza. Dia zay makany Madagasikara koa dia mifanena amin'le namako hafa taloha, bebe, Beny, Samy. Dia misy tanora hafa miaraka amiko koa any batteur ohatra hoe Bimandrena RCM na chef no manao basy. Dia hitako mihitsy fa mifanaraka amin'ny eritreritra ankehitriny zany hoe ny tarika tsy natao hijanona tsy hivoatra fa mba misy fiovana ahoana moa filazana raha miteny vazaha hoe mba misy dinamika hafa zany ny hira zay. Ny Frantsa zao misy hiran'ireny hoe le komana ranakany reny dia efa hafa ny fitendrin'le tanora ny frantsasy. Tonga aty indray mbo azo ohatrany amin'ny teny vazaha hoe surprise foana amin'le fitendrin'le zalahy aty. Zay mihitsy navalesana azy tena miralantoela mihitsy lesiny ao afaka izy eritreritra fotsiny izy tsy mety tsy mety. Tsy vita amin'ny hoe fanaovana amin'ny feo, tsy vita amin'ny hoe fanaovana mozika, fa misy ny famakiana tena mamaky ny tononkira satria tsy vita ny mihira ianao fa mitantara ankiran'le izy. Avy eo koa rehefa miaraka aminy ianao dia atosiny mihitsy hiditra ao anatin'le izy satria misy zavatra maro izay afaka raisiny tsirairay amin'ny ankolafin'ny fiarahamonina ao anatin'ny hirana izay tiany ahompana ary ho lazaina andretrarehetra le izy.
anay namana vitsivitsy zany a hiaraka hitendry sy hira miloloha. Ny voalohany ataoko dia ny fahatsarany hirany, tsy le filaza na efapolo taona raha namorona anazy a, mbola mijanona ompon'ny olona foana ny zavatra nataony. Eo akaikin'izay a ataoko hoe zavatra ray tena mampiavaka ny lolo amin'ny artiste rehetrarehetra dia le finesse-ny le texte amin'le hira ataony. Ary ny zavatra ataoko hoe fahatelo a dia ny fahalalana ny lolo amin'ny artiste azy, le olona zay olona tsara fanahy manatona ny olona, tsisy barrière mihitsy miresaka aminy, dia ohatrany matsiaro ny tena zany a, ohatrany hoe olona akaiky azy dia nanamora ny zavatra rehetrarehetra, ny fisiny zay rehetrarehetra iny nentina niaraka niara-ny asa taminy. Tsikapoana ohatr' zay tsy manino Isan-tila vita izy zay zay zany fanapaha-kevitry zany tsy midika hoe tsy hiaraka amin'ny loha sy ny tariny a. Rehefa Madagasikara mbola misy le tarika hafa ry bebe Binisa me miaraka amiko tsy misy olana mihitsy iny. Raha ohatra hoe mbola hiaraka amin'ny loloha sy ny tara zany a, miankina amin'ny fahafahany tsirairay, hoe mifanaraka tsara, hoe fotoana fahafahana, dia indrindraindrindra hoe fanirina tsirairay hoe hiaraka anao an'le izy, miankina amin'izay mihitsy ny momba an'ile hoe lolo sy ny tariny io. Faly mihitsy satria zay mihitsy ny tanjona hoe maharitra eny foana le hira ny ampon'ny olona. Iny ary natonga indraindray manko indraindray no teny taloha hoe rehefa misy manontany aiza tsisy CD hoe tsisy any zao, inona moa no voaka an'izany satria hisy zavatra mitahiry le hira tsara kokoa ve no mifon'ny olona ty azy. Dia zay fa nieritreritana an'izay dia jeo zao le ankizy hitako le ankizy kely reny raha 10 taona ny ato 20 taona ny ato any am-pony any le hira inona ihany fona nanaovako CD fa any aminjareo le izy. Ataontsika le bonbon gasy
Dia zao dia mba atoro anareo izy reto tendry mahafinaritra miaraka amiko reto. Dia ato no ilukra zavomandimby dia izy no manoana amin'ny tsara. Dia ato kay koa ty Fara. Io a nga miravoly pitendry aposy izy sady mira koa. Dia io i Jean-Yves eo amin'ny batterie zany a. Dia io mahatratra i Marc sao dia tsy Marc. Izy dia zao avy eo izy amin'ny raha manaraka maniko ho hitanareo raha vao misy olona hafa koa zao dia izy dia zay. Zay izy afaliana tena ozy hoe zay ngambany mihitsy nitanjona amoronana hira hipetraka any ampon'ny olona izy naroviana. Tena tsapakotaka tontolo mihitsy hoe anisan'ny efa lehibe ihany a fa anisan'ny zavatra manoana ny fotokoa iny dia ho tsara koa mandrakizay miaraka taminareo koa. Tena tsy patalo hoe